Ça va? Atras sama mirisa pentana? Zay ity mandoetra? Mana tena fampandrosoana nefa tsy marefana ary ary aho. Fa ka everina toka fotsiny amin'izao? Zay nareo saitsy. Raha tianao androso ny tanàna, aloavy ny etranao. Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Herendoza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandrika raha ratsy ny andro, atao fitomomana tsara ny fiomanana. Mitondra sy manaova salotraina ary ao ny toromariky ny tomponandraikitra. Ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano, ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera, manarà ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra. Telo amby fitopolo isanjato ny olona nanome fitokisana an'ny tenako hitondra ny firenena. Nanao velorano aminareo ary tsy mivady belorano fa tsy maintsy ampandrosoantsika ho a Madagasikara ary tsy maintsy ho fitaratry nosy be a. Zay no mahatonga antsika eto androany tompoko lahy tompoko vavy a ka asiantsika peaka marere. Ny lalana dia anisan'ny nampijaly atsika satria nosy be zany a tokony tsy mena mitahany ireo nosy zay a mandidina antsika ity. Fa raha tonga ny mpizaha tany dia miala ny aéroport a lalana ratsy ny mandray an'izy ireo, de raha tsy endrika toy izay ihany koa ny firenentsika. Fa rehefa tsara ny lalana mandroso ny fizahatany a betsaka ihany koa satria niteraka azy zany ao amin'ny resaka fanaovana asa tanana. Niteraka azy zany ho amin'ireo hôtely, niteraka azy zany ho an'ireo olona mpanao gidy touristika, mpanao quady, mpanofa bajaja, mpanofa katrela sy ny karazana. Marina sa tsy marina? De nangataka ianareo hoe mba hamboarina ny lalana. Nametraka ny toromarika isika hoe tsy maintsy mba atao tsara ny lalana, atao mamiratry ny nosy be ity mba hahafahatsika mahatonga amin'ireo mpizahatany aty. Nametraka ny toromarika isika, nanampy atsika ny Banque Mondiale, nanampy atsika ny pika ary vita soma tsara ny lalana miala avy any amin'ny aéroport Fasenina mandra-patonga tia madiro zay mitonga mankany andilana ka sitsika teaka mafy be a ny fahavitan'izany lalana izany tompoko lahy tompoko vavy. Natao ny araka amin'izany koa ity lalana eto Daresalama ity zay mipotra mankany amin'ny kratera satria dia feno fotaka, feno lavaka ary sarotra ny nandeha tamin'izany teo aloha teo izany. Marina sa tsy marina? Ankehitriny a de vita goudron, goudron manaraka amin'ny fenitra satria de enrobe, zany hoe lalana aharitra hatrany amin'ny dimy amby roapolo taona any ho any a ity lalana ity satria rehefa miasa sika de miasa tsara ho an'ny vahoaka ny nosy be a satria mendrika fotodrafitrasa tsara ny vahoaka ny nosy be tompoko lahy sy tompoko vavy. Mety sa tsy mety? Vô teo ihany koa isika noa nitokana ny parka solaire zay any jirama madiodio satria mponina zay atokantrano mihoatra ny dimanjato sy arivo 1500 ny tokantrano isitraka an'izany a jiro zay vokarina amin'izany parka solaire zany. Zay ny hoe manao ekonomia na 2 miliard d'ariary ny jirama manomboka izao. Amin'ny taona ho avy io a dia metraka tsika parka solaire dimy avoigny no mipetraka ao, zany hoe ametraka 5 megawatt en plus tsika, zany hoe tsy tapatapaka tsony ny jirotsika amin'ny atoandro a ary tokony hiena ny vidijiro a ho an'ny mponina eto nosy be a tsy indrindra hoe eto de Daresalama tompoko lahy tompoko vavy. Zany ny asa ataotsika ary indrindraindrindra ampitomboana ihany koa ny sidina zay a tonga eto nosy be. Ankehitriny tsinona dia eo amin'ny dimanjato sy arivo eo 1500 ny torista tonga eto
isan-kerinandro fa tokony mbola ataontsika fois deux zay tokony mba tonga hatrany amin'ny 3000 lany a ny touriste tonga eto a isan-kerinandro mba hiteraka asa ho antsika ampiroborobo ny fandrosoana ary ekonomika eto an'ny Ozbe Toklasy Tompovavy. Mety sa tsy mety asotehaka mavobe a raha mety a dia hotokanantsika ity lalanitya tsy maintsy mandroso ny Ozbe a tsy adiny tsony Dar es Salaam ary mandroso Madagasikara misaotra tompokila makasitraka Tompovavy. Republika ny Madagasikara, fitiavana tandrazana fandrosoana. Inauguration de la réhabilitation de la route du cratère est à Batloka. Par son excellence, Monsieur André Adjouel, président de la République de Madagascar, en présence de Madame Rinda Asmbelu Rabari Niri Narisson, ministre de l'économie et des finances, Monsieur Jerry Atefndrazana, ministre des travaux publics, Madame Marie-Chantal Yuwani Inli Ngira, représentante résidente de la Banque mondiale pour Madagascar, région Afrique, et de Monsieur Daoud Haroun Amariski, gouverneur de la région de Diana. Moussibé, le 4 novembre 2022. Fitaterana andranomamy sy andranomasina herin-doza tandremo laifa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro ataovy tomombana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina ary ao ny toromariky ny tompona andraikitra. Ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesiny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra.